Tsy manaiky ny fampiasana ny MVola ao Bazary Marolaka Analakely mivarotra amin'ity toerana ity. Nametraka sora-baventy izy ireo androany maraina nanamafy io tsy fankasitrahana io. Efa niteraka olana tamin'ny mpivarotra sasany ny fampiasana ny MVola ka tsy manaiky hatramin'ny farany amin'ny ampiasana izy io ny vahoaka mivarotra eny Bazary Marolaka. Tonga eto zany zahay mpivarotra Marolaka ka ny zavatra ivorivoriana eto jiaby dia miray hina mba manohitra izany fampidirana ny abonnement-nay amin'ny MVola zany satria manahirana anay be dia be amin'ny vahoaka zay entinay eto zany le fampidirana io abonnement io amin'ny MVola. Misy aza ny namanay any zay efa nanao anazy mitaraina hoe aa very ny volanay satria misy efa nandoa efa-bolana, misy efa nandoa enim-bolana nefa tsy azahoana reçu. Tonga amizay zany le message boaka agny aa nareo mbola tsy nandoa nefa le vola efa voaloa. Ka eto zany zahay zany mitsangana zay mpiara-mivarotra eto Marolaka de hoe tsy ekenay zany ny handoavanay abonnement io amin'ny M. Zahay eto Analakely, zahay natao hoe zany tantsaha zany. Matoa izy ny tantsaha tsy mahay taratasy, tsisy tsy mahay téléphone. Very vola amin'izany zahay, zany no raha tsy ekenay sady mampalahelo anay mihitsy zany fa zahay ny tantsaha izy pire mihitsy na taratasy tsy hainay na télé téléphone tsy hainay. Manakory volanay ndeha arahanay azy. Raha tsisy rosia miaraka amin'io tsy zay. Hiteraka problème aminay mpivarotra eto Ambazary Marolaka ny fampiasana an'io MVola io tompoko ka lavinay tanteraka hatramin'ny farany ny fampiasana sy ny fampidirana io eto Ambazary Marolaka. Mpivarotra eto Marolaka tsisy mankasitraka MVola zegny. Fontony zahay io tsisy mahay taratasy. Tsy hainay zany kabariky téléphone zany. Hainay ticket abonnement par mois amin'ny commune fa MVola zany zany tsy hainay. Aza ampidiridira aminay eto zany fa zany tsy hainay. Bazary ty commune foana fa tsy hay Telma zany. Zahay tena tsy magneky Telma zany mihitsy zahay bazary Analakely aty fa rangony aigna ay fa matoetoe fa gasy fa razana commune foana fa fa ay biloma. Amizao zahay zahay tsisy mahay taratasy na ninonino tsy mahay a tsy mahay ino fa commune foana fa fa ay biloma zahay tsy mahay Telma tsy hay tena tsy hay mihitsy e. Raisiny ireo mpivarotra ho fanaovana didy jadona sy fanaovana tsinontsinona izy ireo ny fanapahan-kevitra noraisin'ny ben'ny tanàna ity. Fantatsy maire tsara fa misy cahier de charge mifehy ny commune sy ny mpivarotra. Misy andininy faha 24 amin'ny cahier de charge io milaza fa raha misy zavatra atao dia tsy maintsy mifampiera ny association sy ny commune vao azo tanterahana. Ny zava-misy anefany dia tsy mba misy izany teny erana izany fa manao fanaparam-pahefana ny fandraisanay azy, manao didy jadona. Ka noho izany dia tsy ekenay tompoko io resaka MVola io hatreto. Ary ny directrice ny Telma mihitsy no niresaka taminay teo ary resy lahatra izy fa nanao tsinontsinona ny mpivarotra tokoa ny mpitantana ny commune ka tsy ekenay izany. Milaza ny tsy hanaiky hatramin'ny farany ireo mpivarotra ireo raha ny voalazan'izy ireo androany maraina. Ary mangataka ihany koa ny mba hanajana ny cahier de charge izay nifaneken'ny kaominina sy ny mpivarotra.